Dia mitohy ny andro manjombona eto Madagasikara ary mety arahana erika izany indraindray amin'ny faritra sasany. Dia hitohy ihany koa ny orana ny takariva ary hiseho hatramin'ny asabotsy izany. Dia mazava ho azy fa mbola ny talio no mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara ka toy izao manaraka izao raha jerena ny antsipiriany ho amin'ny Rahampitso ny maraina dia efa hisy sahady ny orana tandrifin-drahona ny morontsiraka atsinanan'ny Nosintsika iray manontolo, izany hoe manomboka any Antalaha ary mipakatra any Taolagnaro. Hanoram-baratra ihany koa ny amin'ny morontsiraka avaratra andrefana sy afovoany andrefan'i Madagasikara. Andrahona ny andro any amin'iny faritra atsimo andrefana Anosy sy Androy iny fa mety ho arahana orana malefaka izany. Ny amin'ny faritra sisa ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanoram-baratra avokoa manerana an'i Madagasikara fa ho bebe ny rotsak'orana amin'ny morontsirak'i Mahajanga, ny faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana ary Androy. Mahakasika ny maripana indray dia tsy dia mihetsika firy fa toy ny fahatsapantsika androany ihany no fahatsapantsika ho amin'ny rahampitso ho amin'ny maraina izao. 17 hatramin'ny 20 degre celsius etsy amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana moa dia 22 hatramin'ny 25 degre amin'iny morontsiraka andrefana iny kosa dia mihoatra ny 23 degre celsius avokoa. Dia ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana mafana indrindra dia 32 degre celsius hitantsika amin'ny faritra maro eto Madagasikara amin'iny faritanin'i Mahajanga iny sy tahaka izay ihany koa ny any amin'iny faritanin'i Toliara iny. Ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa moa dia 23 hatramin'ny 27 degre ary ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana dia 30 hatramin'ny 31 degre celsius. Dia ireto indray ary ny fampahafantarana fohy amin'ny mety ho toetry ny andron'ny Nosy sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Paris, Milan sy Bangkok. Andrahona kosa ny andro any Nairobi any. Ny faritr'i Johannesburg ihany no somary ahitana orana tandrifin-drahona malefaka dia malefaka. Ho an'ireo nosy manodidina, araka ny efa voalaza teo, hibaliaka masoandro any La Réunion. Hanorana malefaka kosa ny any amin'ny faritr'i Seychelles iny. Hifandimby rahona sy masoandro any Maurice. Ny faritr'i Comores dia hanoram-baratra. Dia iny indray no mamarana azy tanteraka, aza adinoina ny mivimbina ny Ary orana fa dia hisy ny orana izany ho amin'ny rahampitso eto Madagasikara dia mametraka ny mandra-pihaona ho amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.